Tout l'univers créé par ton pouvoir, le ciel d'azur, les éclairs, les tonnerres, le clair matin, les ombres du soir. De tout mon être, alors s'élève un chant. Dieu Tout-Puissant, que tu es grand. De tout mon être, alors s'élève un chant. Dieu Tout-Puissant, que tu es grand. Quand par les bois ou la forêt profonde, j'erre et j'entends tous les oiseaux chanter. Quand sur les monts, la source avec son onde livre aux zéphyrs son chant doux et léger. Mon cœur heureux s'écrie à chaque instant: Ô Dieu d'amour, que tu es grand. Mon cœur heureux s'écrie à chaque instant: Ô Dieu d'amour, que tu es grand. Et quand je songe au sublime mystère qu'un Dieu si grand ait pu penser à moi, que son cher Fils est devenu mon frère et que je suis l'héritier du grand roi. Alors mon cœur dit la nuit, le jour, que tu es bon, ô Dieu d'amour. Alors mon cœur dit la nuit, le jour, que tu es bon, ô Dieu d'amour. Quand le Seigneur, éclatant de lumière, se lèvera de son trône éternel et que les sangs, les douleurs de la terre, je pourrai voir les splendeurs de son ciel. Alléluia. Je redirai dans son divin séjour: Rien n'est Alléluia, Alléluia, merci Seigneur, merci Seigneur. Aleloia aleloia aleloia. Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho an. Anio talata faha sivy ny volana desambra 2025. Ry hava malala ao amin'ny Tompo, isaorantsika lehibe Jesosy satria mbola nomeny tombon'andro tsika, nomeny hery sy tanjaka afahantsika mbola mivory toy izao amin'izao andro alina mangina izao. Ry havana, tiantsika ny Tompo matoa tsika mbola afaka miantso ny anarany amin'izao andro alina izao. Mety efa hadiva raina ny any amin'ny toerana misy anao an! Mety ihany koa mbola atoandro any amin'ny toerana misy anao na hariva fa isaorantsika ny Tompo satria afaka isika miantso Azy, afaka tsika hivavaka eto hidera an'Andriamanitra araka ny hira teo, fiderana an'Andriamanitra ary koa tena tonga dia fibebahana, isaorantsika ny Tompo izany satria ny famindram-pony no natoy izao antsika. Ry havana alohan'ny isika handray tena Andriamanitra, hitrosantsika ny tenantsika eo anatrehany dia hivavaka aloha isika, hiderana Azy, hankalaza Azy noho ny famindram-pony amintsika tsirairay avy. Eto eo amin'i Jesosy ny momba anao manontolo ary mangataha amin'ny Tompo mihitsy mba hanatrehany anao. Mety misy fotoana hampareraka anao amin'ny fiainanao andavanandro, eo ny amin'ny asa aman-draikitra, eo koa ny amin'ny mety fiasan-doha, eo ihany koa mety amin'ny tsy fahasalamana, ianao no mahalala, ianao no mahalala izay momba anao, za tsy mahita anao fa ny Tompo no mahita antsika tsirairay avy, ka eto amin'ny Tompo ny momba anao, misaora Azy sahady satria tombon'andro no omeny antsika izao ahafahantsika mbola miantso Azy Maro ny olona maniry hiantso an' i Tompo nefa tsy afaka intsony tompoko, tsy afaka intsony. Fa isika mbola namindrany fo an, mbola afahantsika miantso Azy an, ka hivavaka tsika hidera an' ilay Andriamanitra be fitiavana ary koa lehibe indrindra hidera Azy isika, hiantso ny anarany tsika ary hangataka ny fanatrehany. Jesosy Tompo ô, misaotra Anao zay Jesosy satria tsy noho ny herinay na ny fahasoavanay amin'ny maha olombelona anay Jesosy a, na ny tanjakay Jesosy a no nahatoy izao anay fa noho ny hery avy aminao Jesosy a, noho ny famindram-ponao Jesosy no mbola afahanay Tompo ô miantso Anao amin'izao andro alina mangina izao Jesosy a, tsy ny tanjakay Jesosy a, na noho izahay maha nofo anay Jesosy a, fa noho ny hery lehibe avy aminao Jesosy no ahafahanay miantso Anao amin'izao andro alina mangina izao. Jesosy Tompo ô, indreto izahay n'aiza n'aiza misy an'ny zanakao tsirairay avy, mangataka ny fanatrehanao Jesosy, mangataka aminao Jesosy aho atreho izahay, ok Ianao Tompo malala ô, hanatrika anay tsirairay avy ary hihaino ny fivavaka anay Jesosy satria tsy mendrika izahay. Mpanota izay ratsy izay Jesosy a fa mila Anao, mila Anao amin'ny fiainanay Jesosy a ka mangataka ny fanatrehanao. Tompo malala o, oka Ianao Jesosy a anova anay tsirairay avy. Mangataka ny herinao Jesosy a satria Ianao ilay Mpanjakan'ny mpanjaka, Tompon'ny tompo no antsoinay eto. Ianao irery ihany no Mpanjakan'ny lanitra, Andriamanitra lehibe indrindra ary tsy misy toa Anao. Ka mangataka Anao Jesosy a, atreho izahay, avaozy izahay, amboary izahay, ary mangataka Aminao Tompo ô, aoka Ianao hiteny aminay tsirairay avy, aoka izay handray teny fampaherezana avy Aminao Fanahy Masina, satria Ianao no tadiavinay. Enao no patron anay, Enao no lehibe indrindra Fanahy Masina ka mangataka aminao izay a hiteny aminay indray anio ny amin'ny teny tokony hibebahanay izany Fanahy Masina. Jesosy Tompo ô, Enao no efa niteny hoe roahy ny devoly. Ka amin'ny anaranao Jesosy no andidiako sy androahako ny asa matin'i satana rehetra, zana-tsipìka izay mitady alefany hanafika anay dia adorako amin'ny ranao izany Jesosy satria ny ranao dia afo mandevona ny fahavalo rehetra, miala ny fanahy mpamitaka rehetra, Potehako amin'ny ràn'i Jesosy zany dia nandavako ny helo izany, tsy manan-kery anie, tsy manam-pahefana, miala nareo devoly manampin-tsofina rehetra dia potehako amin'ny rànao zany Jesosy dia nandavako ny helo izany, miala ny devoly manampina maso rehetra tsy ahitana ny tenin'Andriamanitra, dorana amin'ny rànao zany Jesosy ary dia nandavako ny helo izany, miala ny devoly manampina ny sainay rehetra tsy hahatafiditra ny tenin'Andriamanitra anatin'ny sainay mba hahavelona ny fanahinay, miala ny devoly, potehina amin'ny ràn'i Jesosy dia tsy mpandavako ny helo izany, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, miala ianareo. Miala amin'ny fana ratsy rehetra, devoly fampiherikerehana rehetra dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, lavaky ny helo ny place-nareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana eo fa resy ianareo, miala ny devoly menarana ela, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, lavaky ny helo ny place-nareo, tsy manan-kery anie, tsy manam-pahefana, efa resy ianareo, miala ny devoly Belzeboba, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, lavaky ny helo ny place-nareo, ento eto anareo Belzeboba, Any ny place devoly mpampiady devoly mpandravarava dorana am rà Jesosy ndravako ny helo ny place nareo miala devoly losifera dorana am rà Jesosy ndravako ny helo ny place nareo velan-davaka eo ianao tsy manan-kery tsy manam-pahefana anao efa resy ny asa fahavalo rehetra miala nareo rà Jesosy mandrakotra izao fotoana izao oka koa anao Tompo handravarava ny asa fahavalo ny asa fahavalo izay manafika amizao ora sy fotoana izao miala ny écran dia dorana am rà Jesosy. ny devoly ny mpamosavy, ny faharatsiana rehetra izay dia hanafika anay dia tsisy ambinina fa potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy andavaky ny helo ny place-nareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, miala nareo, ny asan'ny fahavalo dia tsisy ambinina izany amin'ny anaran'i Jesosy Nazareta, andavaky ny helo ny place-nareo, miala nareo ny devoly manampina ny fanahy rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, andavaky ny helo ny place-nareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, fa mangataka ny ranao Jesosy handrakotra anay tsirairay avy, aoka ny ranao Tompo handrakotra anay tsirairay avy, miala ianareo ny fanahy ratsy rehetra efa efa resy anareo, andavaky ny helo ny place-nareo, ka rakofy amin'ny ranao Jesosy a, ny tenanay tsirairay avy, ny tokantranonay tsirairay avy, Ataovy eo ambanin'ny tanamainao izao Tompo malala ô, satria mila anao fatratra izahay, ampahirato ny masom-panahinay Fanahy Masina ô, ok ianao ampahiratra ny masom-panahinay mba tena handraisanay ny teny avy aminao tokoa, hananaranao anay, hanavaozanao anay Fanahy Masina iray satria ianao ilay Fanahy Masina lehibe indrindra ka mila anao izahay, amboary izahay, ampianaro izahay, ampibebaho izahay, ok ianao hisolo vava anay Fanahy Masina rehefa avy eo. Aoka Ianao no hiteny amin'ny lalanay tsirairay avy satria Ianao no Andriamanitra lehibe indrindra ary tsisy toa Anao. Enga anie Tompo ho tonga eo tongotrao Jesosy ny vavaka izay ataonay rehetra ary ny teny rehetra izay aloaka vavanay Tompo mba ho tonga eo tongotrao Jesosy malala ô ka ho raisinao Jesosy a izany ka misaotra Tompo ny voninahitra dia ho Anao irery ihany Jesosy a Ianao ilay Mpanjakan'ny mpanjaka Aleloia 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 Amen Amen Misaotra an'i Jesosy tsika Ry hava-malala ao amin'ny Tompo ny teny izay ho raisintsika anio a dia ao amin'ny bokin'i Isaia. Isaia toko fahafolo. Isaia toko fahafolo no raisintsika anio izany. Io izany no teny omen'ny Fanahy Masina antsika izany anio. Isaia toko fahafolo, hovakintsika ny eo amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahefatra ihany. Io izany no teny andraisantsika fampaherezana izay ampibebahan'ny Fanahy Masina antsika izany. Isaia toko faha folo an, andininy voalohany ka hatramin'ny fahefatra ihany an, no teny ho raisintsika izany. Dia misy verset kely koa vakintsika eo akaiky eo ihany. Ito tenin'Andriamanitra ito an, dia ho fampitandremana antsika mihitsy izany. Mampitandrina antsika zanaky ny Tompo izany ny Tompo anio an, satria ny titre, raha jerenao ny baibolinao an, dia ary amin'ny toko fahasivy ny titre. Ato amin'ny baiboliko izany an, tsy haiko ny any amin'ny anao an, fa ary amin'ny toko fahasivy an, alohan'ny andininy fahafito izany an no misy ny titre ato amin'ny baiboliko izany an. Dia ny titre izany eto an dia mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Ny fahatezeran'ny Tompo amin'ny olony. Amen, izay ny titre. Ny fahatezeran'ny Tompo Amin' olony. Amen. Inona moa izany an fahatezeran' i Tompo amintsika olony izany? Satria matoa izay an ho antsika ny teny, ho ahy izay mizara, izay foana matetika manambara an'izay an, hoe aza mieritreritra mihitsy hoe Mama Felicia mpaminany an izy an tsy ho azy ny teny, ho ahy mihitsy ny teny aloha satria izaho no mamaky ny teny sy nahazo ny teny voalohany, izay aho vao anareo. Raha misy olona mpitondra fivavahana ka miteny hoe ity teny ity ho anareo dia mila isika mitandrina ihany. Ny teny izay tonga rehetra na iza na iza mitory ny tenin'Andriamanitra na iza na iza hoy aho an, dia ho an'ilay olona aloha izay vao ho an'ilay olona mihaino satria fitaovana ihany ny mpanompon'Andriamanitra rehetra eran'izao tontolo izao. Raha mbola nofy ihany koa dia fitaovana ihany ka ny tenin'Andriamanitra tonga dia ho antsika tsirairay avy izany hoe ho an'ilay mpitondra ny tenin'Andriamanitra aloha Zay vao anle olona manatrika. Zay mihitsy no hoe mila mitandrina ny amin'ny teny hoe hoe raha ohatra mpitondra fivavahana ianao ato na olona tsotra koa ianao ato dia ok hahatsapa fa ho an'ilay mitondra ny tenin'Andriamanitra mihitsy aloha ny teny voalohany indrindra zay vao mipasy amin'ny olona izay manatrika mihaino izany. Zay izany tenin'Andriamanitra. Tsisy afa-miala tsika. Tsisy afa-miala satria tsika samy ho tsaraina avokoa, tsika samy ho jeren'Andriamanitra avokoa ny momba antsika tsirairay avy ka mila mitandrina izany tsika Tompo. Amen! Ho raisintsika ny tenin'Andriamanitra. Ho vakintsika izany ny ao amin'ny Isaia toko fahafolo izany andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahefatra izany no vakintsika. Ho vakiko amin'ny anaran'i Jesosy Tompo ny teny. Lozan'izay mamoaka lalàna mampidi-doza sady mampanoratra didy fampahoriana, mba hampialany ny mahantra amin'ny fitsarana sy hanalany ny rariny amin'izay ory eo amin'ny oloko. Androbany ny mpitondra tena sy amaboany ny kamboty. Inona no hataonareo amin'ny andro famalihana? Rehefa ho tonga avy any lavitra ny fandringanana, ho any amin'ny iza no handosiranareo hamonjy anareo, ary aiza no hametrahanareo ny voninahitrareo? Tsy misy azo atao afa-tsy mihohoka miaraka amin'ny mpifatotra, sy mianjera miaraka amin'ny voavono, kanefa na izany rehetra izany aza dia tsy mbola afaka ihany ny fahatezerany fa mbola miainga ihany ny tanany. Amen. Ry havana, mampatahotra ny teny. Mampatahotra ny teny tonga amintsika anio. Izany hoe mananatra antsika izany ny Tompo ny amin'ny hoe manao ahoana ny fomba mpipetraka antsika tsirairay avy, ny fomba antsika tsirairay avy an, eo anatrehan'ny olona. Amen. Manao ahoana ny fomba antsika tsirairay avy an, eo anatrehan'ny olona na iza na iza na iza io olona io. Izany hoe ny Tompo izany ato an, dia manambara ny amin'ny titre, ny amin'ny fahatezeran'ny Tompo amin'ny olony izany, amintsika zanany izany, satria misy izany amintsika, isika izany indraindray tsy mitondra tena tsara mendrika an'i Jesosy, indraindray isika mizahozaho, indraindray isika miteniteny foana, indraindray isika mitsaratsara, indraindray isika manaonao foana, aiza izany no anatra omen'ny Fanahy Masina antsika anio? Tsika zany indraindray mieritreritra hoe zanak'Andriamanitra, mpanompon'Andriamanitra, olon'ny lanitra, nefa antsika anisan'ny tena hoe ratsy fanahy. Amen. Ratsy fanahy zany. Tena hoe mila mitandrina be zany isika satria tezitra amin'ny olony zany ny Tompo. Tezitra amin'ny olony ny Tompo an. Jerevo ange ny andiany faha-17 e, vakintsika ny andiany faha-17. Amin'ny toko fahasivy io izany an, andiany faha-17. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Fa mandoro tahaka ny afo ny haratsiam-panahy. Mandevona ny tsilo sy ny anjavidy ary mampirehitra ny ala mikirindro ka mitambolimbolina ny setroka misavoana. Andininy faha 18, Noho ny fahatezeran'Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao dia kila ny afo ny tany, ary tahaka ny kitay atohoka amin'ny afo ny olona. Tsy misy olona miantra ny rahalainy. Amen ajanoko hatreo. Hitanareo izany? Ny tany mihitsy, ety ambonin'ny tany mihitsy no ampitandreman'ny Tompo an'io izany. Isika izay miteny hoe zanak'Andriamanitra. Satria ambarany tsara mihitsy hoe fa mandoro tahaka ny afo ny haratsiam-panahy. Mila antsika miala amin'ny faharatsiam-panahy. Inona moa ny faharatsiam-panahy izay nanaran'ny Tompo antsika ato amin'ny Teniny? Misy faharatsiam-panahy izany amintsika indraindray. Inona io faharatsiam-panahy io? Andininy voalohany amin'ny toko fahafolo. Lozan'izay mamoaka lalàna mampidi-doza sady mampanoratra didy fampahoriana. Amen. Hatreo aloha. Indraindray isika miteny zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra, ohatra hoe mandidididy ohatra. Indraindray isika mibaikobaiko na miteny zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Mety ianao manana olona miasa ao an-tranonao. Any Madagasikara dia maro be ny toy izany. Maro be tsika any Madagasikara no manana mpanampy an-trano. Manao ahoana ny fanajanao an'ilay mpanampy an-trano na dia hoe mpanampy an-trano ara izy? Misy tena mihitsy hoe amin'ny fiteny gasy hoe mpiasa, dia indraindray ilay teny hoe mpiasa tena raisina mihitsy hanambaniana an'ilay olona. Mila tsika mitandrina tompoko, mila tsika mitandrina. Satria manana ny tompony ihany koa ireny olona ireny. Ary tomponao ihany koa raha ohatra ka hoe an'ny Tompo ianao. Mila izany tsika mitandrina ny amin'ny lalàna izay zavatra avoaka vavantsika. Mila tsika mitandrina ny amin'ny fitenintsika izany. Ary koa ny teny eto dia hoe sady mampanoratra didy fampahoriana, amen, ry havana. Tena misy mihitsy manoratra didy izany fampahoriana, ny amin'ny mpitondra koa io an, mpitondra tsy haiko hoe inona no zavatra ataonao amin'ny fiainanao. Fa mila mitandrina izany amin'ny zavatra izay soratana, amin'ny didy izay avoaka, ary koa izany ny lalàna izay avoaka zany, mila tena mitandrina zany satria indraindray mampidi-doza ihany koa, mila mitandrina tompoko. Inona no entinao, société inona no karakarainao, inona no zavatra ataonao. Fesana ve sa olona ao tokantranonao ihany ka miasa ao aminao? Mila mitandrina izany isika tompoko. Andininy faharoa, Mba hampialany ny mahantra amin'ny fitsarana sy hanalany ny rariny amin'izay ory eo amin'ny oloko. Amen hatreo aloha ry havana. Indraindray an, ny olona mahantra, ny olona mahantra dia tsisy mpiaro. Raha ohatra ka misy hoe hitsarana le olona mahantra dia indraindray an, le olona ambonimbony foana no omena rariny. Sao dia sanatria anisan'ny olona manao izany ianao. Mila mibebaka isika. Mila mibebaka isika. Ahoana ny fitondrasanao ny olona izay manodidina anao? Raha ohatra ve le olona miresaka aminao na namanao na havanao na olona manodidina anao, raha eo olona tsy dia manana firy dia nefa ny hafa manamanana kokoa dia misy mihitsy tena manao an'izany hoe tiany kokoa ilay olona manamanana toy izay ilay olona mahantrantra. Ry havana, zava-doza no miandry, zava-doza no miandry. Ok tsika hampitovy zo ny olona rehetra. Satria eto a, dia ny Tompo mihitsy no tezitra amin'ny olony. Ny Tompo mihitsy no tezitra amin'ny olony. Ny fahatezerany mihitsy a no mihatra amin'ny olony izany. Ary ambarany tsara mihitsy hoe mba hampialany ny mahantra amin'ny fitsarana sy hanalany ny rariny. Manana ny rariny izany ilay mahantra. Manana ny rariny ilay mahantra. Dia jerevo tsara ny tonoten'Andriamanitra hoe amin'izay ory eo amin'ny oloko, efa ory ilay olona dia mbola misy ihany manararaotra ny amin'ny ilay olona ory. Nefa ny miteny efa ilay olona manararaotra hoe mpivavaka, manaraka an'i Jesosy. Tsia tompoko, tsy eken'Andriamanitra izany. Ok tsika hanaja ny olona izay miasa ao amintsika raha misy olona miasa ao amin'ny tranonao na ampiasana izany n'aiza n'aiza izany. Na inona na inona place misy anao na ambony ianao na hoe amin'ny toerana misy anao zany amin'ny fesana io na amin'ny fitondram-panjakana io na amin'ny amina miaramila io na amina gendarme n'inona place misy anao dia ok tsika hanaja an'izay olona fa tsy hanao fanararaotana zany mila mitandrina zany isika mazava be ny tenin'Andriamanitra hoe sy hanala ny rariny amin'izay ory eo amin'ny oloko handroba ny mpitondra tena sy hamaboany ny kamboty. Amen ry havana. Mila tsika mitandrina mafy dia mafy satria ny Tompo ny Tompo dia mahita ny kamboty ary fantatsika tsara fa Izy Rain'ny mpikamboty sy mpitondra tena. Jesosy mihitsy no miaro ny mahantra ka tokony hitandrina isika satria mahita antsika Andriamanitra, mahafantatra Izy ny amin'ny momba antsika tsirairay avy. Hibebaka antsika rehefa avy eo, raha ohatra tsapanao ny zavatra tsy nety nataonao aman'olona anankiray hafa, na fiteny io an, na paozy io an, dia mila mitandrina isika. Mila antsika mahatsapa hoe mitovy avokoa ny olona rehetra. Tsy misy mihitsy ny hoe za ambonimbony an, ianao iny olona iny ohatra hoe iny, ianao kosa ve dia ohatran'izao. Mila mitandrina antsika tompoko, mila mitandrina antsika tompoko. Andininy fahatelo. Inona no hataonareo amin'ny andro famalihana Rehefa ho tonga avy any lavitra ny fandringanana. Amen. Ry havana, mampatahotra ny zavatra ho avy. Ny Tompo miteny eto hoe inona no hataonareo amin'ny andro famalihana. Ho avy ny fotoana hamalian'Andriamanitra ny tany. Ho avy izany ary tsy maintsy tonga izany. Rehefa ho tonga avy any lavitra ny fandringanana. Amen. Ry havana ho avy ny fandringanana, ho avy ny fandringanana amin'ity tany ity. Araka ny teny eo amin'ny andiany fahavalo ambinifolo, jerevo tsara amin'ny toko fahasivy, eo ampitany eo raha ohatra ka baiboly lehibe ny baibolinao an, dia jerevo raha lehibe ny baibolinao, dia eto ny anarako miteny hoe, Nanan-tsoa sy Tompo, noho ny fahatezeran'Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao dia kila ny afo ny tany. Amen. Kila ny afo ny tany. Ary mbola misy tohiny ara hoe, ary tahaka ny kitay atoka amin'ny afo ny olona. Tsy misy olona miantra ny rahalahiny. Amen. Na koa ny rahavaviny. Ry havana zava-doza izany. Kila ny afo ny tany. Nefa antsika dia manangona, mihazakazaka etsy sy eroa, mitady izay hoe inona no hahasoa, mila manao an'izao, mila manao an'izao, mila manao an'izao. Mila mifoha isika tompoko. Mila mifoha isika Tompo satria ny tenin'Andriamanitra dia mazava tsara eto hoe inona no ataonareo amin'ny andro famalihana rehefa ho tonga avy any lavitra ny fandringanana. Amen. Ho avy ny fandringanana tompoko, ho avy izany. Ho avy ny Tompo hitsara ny tany. Ho avy ny Tompo hitsara ny tany. Ho avy ny Tompo hitsara ny tany. Mazava be izany ao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo, afaka raisinao ny verset, Salamo, Salamo faha 98, 98, andininy fahasivy. Hovakiko ny teny miara-tsoso Tompo. Salamo 98 andininy fahasivy. Eo anatrehan'ny Tompo fa avy hitsara ny tany Izy. Hitsara izao rehetra izao amin'ny fahamarinana Izy, ary ny firenena amin'ny fahintsiana. Amen. Hitanareo izany? Ho avy ny Tompo hitsara ny tany, tompoko. Hitsara ity tany ity. Hitsara ny tany Izy amin'ny fahamarinana. Amin'ny fahamarinana ny hitsarany ity tany iainantsika ity. Ary koa amin'ny fahintsiana. Amen. Izany hoe tsy ho afa-bela isika raha ohatra ka tsy mandeha amin'ny fahamarinana eto ambonin'ny tany. Ary raha tsy mandeha amin'ny fahintsiana koa. Fa ny Tompo mihitsy, Izy mihitsy no hitsara. Tsisy afaka azontsika fenopenina tompoko, fa ho hitan'ny Tompo miharihary avokoa izay rehetra ataontsika. Verintsika ao amin'ny Isaia. Isaia, mbola toko fahatelo isika izao. Eo ambany, averintsika mihitsy, vakiana mihitsy Isaia toko fahatelo a. Azafady, andininy fahatelo mantsy, azafady. Andininy fahatelo a. Toko fahafolo, andininy fahatelo. Inona no hataonareo amin'ny andro famalihana, rehefa ho tonga avy any lavitra ny fandringanana? Ho any amin'ny iza no handosiranareo hamonjy anareo? Ary aiza no hametrahanareo ny voninahitrareo? Amen. Ry havana, ho any amin'ny iza no handosiranareo hamonjy anareo? Amen. Tsisy olona afaka hamonjy antsika. Tsisy olombelona afaka hamonjy antsika. Jesosy irery ihany no afaka hamonjy antsika. Izy irery ihany no lalana. Izy irery ihany no fahamarinana. Jesosy irery ihany no afaka hamonjy antsika tompoko hidirantsika lanitra. Izy dia Izy irery ihany. Ary tsy afaka handositra ho aiza isika. Ho aiza ny handosirantsika moa? Ho aiza? Mazava be tena Andriamanitra hoe ho any amin'ny iza no handosiranareo hamonjy anareo. Amen. Tsisy olona afaka hamonjy antsika, Jesosy ihany no afaka hamonjy antsika na handositra aiza isika na handositra ho aiza dia ity tany ity dia ho rava izany. Tohizako ny andininy a, ary aiza no hametrahanareo ny voninahitrareo. Amen. Ry havana, aoka tsika tsy hirehareha amin'ny zavatry ny tany. Voninahitra toy ny ahitra ny ety ambonin'ny tany. Voninahitry ny tany dia mandalo ihany. Ety dia tsisy izay azo antenaina ety. Fa mandalo ity tany ity, ary nihelina ity tany iainantsika ity, ka ny voninahitry ny tany dia toy ny ravina maina ihany ary foana amin'ny toerana anankiray rehefa afaka ny fotoana ka misy rivotra mitondra azy. Ry havana mandalo isika ety, mandalo isika ety. Araka ny teny eto hoe ary aiza no ametrahanareo ny voninahitrareo? Amen. Zava-poana izany. Aza mba mitady voninahitra ambony ity tany ity ihany. Aoka tsika handefitra amin'ny olona rehetra. Aoka tsika hitady an'i Tompo. Aoka tsika hanao izay sitraky ny Tompo irery ihany. Andininy fahefatra farany, Tsy misy azo atao afa-tsy mihohoka miaraka amin'ny mpifatotra sy mianjera miaraka amin'ny voavono, kanefa na izany rehetra izany aza dia tsy mbola afaka ihany ny fahatezerany, fa mbola miainga ihany ny tanany. Amen. Ry havana, zava-doza izany. Rehefa tonga ny famalian'Andriamanitra, rehefa tonga ny fahatezeran'Andriamanitra dia tsy misy azo atao afa-tsy mihohoka miaraka mpifatotra. Amen. Mihohoka miaraka mpifatotra. Zava-doza anie izany tompoko. Io Andriamanitra io tsy azontsika vazivaziana izy an, fa izay afafintsika no jinjaintsika. Dia toy izao koa ny tenin'Andriamanitra, sy mianjera miaraka amin'ny voavono. Amen. Mianjera miaraka amin'ny voavono. Vita hatreo mihitsy izany, zava-poana mihitsy an, ny momba antsika rehetra. Manaraka eo ihany an. Kanefa na izany rehetra izany aza dia tsy mbola afaka ihany ny fahatezerany, fa mbola miainga ihany ny tanany. Amen. Ry havana, ho avy Andriamanitra hitsara ny tany. Jerevo tsara ilay teny farany io, fa na dia izany rehetra izany ary, Na izany rehetra izany ary dia tsy mbola afaka ihany ny fahatezeran'Andriamanitra izany. Mampatahotra izany. Mbola tsy afaka ihany ny fahatezeran'Andriamanitra fa mbola miainga ihany ny tanany. Amen. Ry havana mila antsika mibebaka. Mila itsika miverina amin'i Jesosy. Mila antsika mitady Azy fatratra mba hidirantsika lanitra. Tia antsika ny Tompo. Miantso antsika Izy anio. Tena hankatoa Azy irery ihany. Hanao izay sitrakany. Hankatoa ny teniny ary hanara-dia Azy. Hiala amin'ny toetra tsy mendrika rehetra, hiala amin'ny fiavonavonana, hiala amin'ny fizahozahoana, hiala amin'ny tsy fanajana ny madinika, hiala amin'ny tsy fanajana ny madinika, hiala amin'ny fireharehana, mila antsika mibebaka satria ny fahatezeran'ny Tompo efa mihatra amin'ny olony, efa mihatra amin'ny olony, raha miteny tsika hoe zanak'Andriamanitra na hoe mpanompon'Andriamanitra nefa antsika tsy manaja ny olona dia tsy zanaky ny Tompo izany isika satria ny mahantra, ny kamboty ary ny olona mpitondra tena Jesosy dia mikarakara ny olona tsirairay avy ary tiany, tiany ny olona rehetra. Ka mila tsika tsy mizaozao, mila tsika tena mangataka ny famindrampon'ny Tompo an, raha ohatra nanao izany tamin'ny fiainanao ianao dia miovà dieny izao dia mbola misy an ny fotoana na na inoanao ny tenin'Andriamanitra na inoanao izao tenin'Andriamanitra izao satria matoa nare izany isika anio dia tian'i Jesosy hanamboatra antsika, tian'i Jesosy hanova antsika indray ny amin'ny fitondran-tenantsika satria tsy mendrika isika, tsy mendrika isika Ka aoka antsika tena hitandrina mafy an, amin'ny fandehantsika ety ambonin'ny tany. Ry havana andohalika isika, hiantso an'i Tompo, hivavaka eo anatrehany, hangataka ny famindram-pony, satria Andriamanitra tsara indrindra Izy, Andriamanitra tsy misy toa Azy an, ilay Andriamanitra Tompontsika. Ka andao tsika hangataka ny famindram-pon'i Tompo an. Mba hamindra fo amintsika anie Izy tompoko. Andohalika antsika eo anatrehan'ny voninahitry ny Tompo irery ihany an, dia eto eo amin'i Jesosy ny momba anao, eto eo amin'ny Tompo ny fibebahanao. Raha afaka mandohalika ianao dia andao tsika handohalika, fa raha tsy afaka mandohalika ianao, Jesosy mahita ny tsy fahasalamanao, dia enga anie ny Tompo hanasitrana anao, fa aoka-tsika handohalika eo anatrehan'ny Tompo. Mitondra ny tenantsika tsirairay avy. Ataontsika hibebaka tompoko. Raha ohatra nahatsapa ianao tamin'ny fiainanao fa nitsaratsara olona, raha ohatra nahatsapa ianao tamin'ny fiainanao fa nanambanimbany olona, raha ohatra nahatsapa ianao tamin'ny fiainanao fa nampalahelo olona, raha ohatra nahatsapa ianao tamin'ny fiainanao fa nanao ratsy olona satria le olona hoe tsy manana na vola ara na koa ara hoe mpiasa ao an-tokantranonao dia ivaivainao dia masiaka ianao dia oka hibebaka isika. Na koa olona miara-miasa aminao na olona fantatrao dia tsy hajainao mila mibebaka tsika tompoko satria ny kely indrindra dia tian'Andriamanitra daholo ny olona rehetra ka ndao tsika tompoko hibebaka angataka famindram-pon'i Jesosy a ary angataka Fanahy Masina hanamboarany antsika satria ny Tompo a mbola mamindra fo amintsika amin'izao fotoana izao ahafahantsika miantso azy mba hanova antsika vavaka tsika tompoko. Jesosy Tompo o! Indreto izay Jesosy a! Miantso Anao Jesosy amin'izao andro alina izao. Jesosy o! Tonga aminay Jesosy ny teny, teninao anio. Dia manambara Jesosy a! Ny fahatezeranao aminay olonao. Tezitra aminay Ianao Jesosy satria misy toetra tsy mendrika ataonay Jesosy. Ka indreto izay Jesosy a, mangataka fifonana aminao Jesosy o, mamelà ahy Ianao. Eto amin'i Jesosy momba anao. Avelao ny Fanahy Masina hiteny amin'ny vavanao. Aza sakanana izay teny hivoaka amin'ny vavanao fa avelao Fanahy Masina hiasa tanteraka. Avelao Izy hiasa hampibebaka anao. Ity aho Jesosy mamela ahy Ianao Jesosy. Ny amin'ny toetrako tsy mendrika Jesosy aho. Satria Tompo mpanota aho. Ratsy aho Jesosy. Tsy mendrika akory Tompo na dia hiantso ny anaranao ary. Nefa Ianao Jesosy aho dia Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao. Ianao ilay Andriamanitra masina sy mahery. Ianao ilay Andriamanitra tsisy pentina Jesosy a. Enao ilay mampiditra anay any an-danitra. Nefa ny Jesosy izay zanak'olombelona dia feno faharatsiana Jesosy. Ratsy izay Jesosy ah. Ka indreto izay Tompo mandohalika eo anatrehanao. Mangataka ny famindramponao. Mifona Jesosy ah. Mifona Jesosy ah ny amin'ny toetra ratsy rehetra. Mifona Jesosy ah ny amin'ny fiteny Jesosy, ny amin'ny vavako. Mifona Jesosy amin'ny vavanay. Ny vavanay Tompo ô. Ny fiteninay Jesosy ah. Dia indraindray Jesosy miteniteny foana. Tompo ô, mifona Jesosy a, ny amin'ny anaran'olona voatonona, ny amin'ny kifosafosa rehetra, ny amin'ny teny tsy mendrika rehetra, Tompo ô, ifonanay aminao izany. Mifona aminao Jesosy. Ifonako aminao izany. Mifona Tompo ô, ny amin'ny olona izay voambara ny vavako. Mifona Tompo ô satria maloto molotra izay. Maloto molotra aho Jesosy a! Tahaka ny tenin'i Isaia mpaminany Jesosy. Jesosy ô! Mamindrà fo satria miteniteny foana tsy mendrika akory Jesosy ho anao. Tsy mendrika ho anao Jesosy fa condamné izay Jesosy amin'ny faharatsianay. Nefa ny Tompo ô, Ianao dia tia anay ka mbola afaka mibebaka izay izao. Zao dia izao. Ka mifona Jesosy amin'ny fiteniko rehetra. Mifona Jesosy a, ny amin'ny anaran'olona voatonoko. Mifona Jesosy a, ny amin'ny toetra tsy mendrika rehetra. Sasao amin'ny ranao a Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy izahay tsirairay avy izay mibebaka aminao. Diovy ny vavanay Jesosy a! Mba tsy hiteniteny olona. Diovy ny vavanay Jesosy a! Mba tsy hanotanay eo anatrehanao ka hiampangany fahavalo anay Jesosy. Mangataka aminao Jesosy a! Mamindrà fo. Mamelà heloka ianao Jesosy a! Satria Tompo ô! Miteniten'olona izahay, ratsy fanahy izay Jesosy a! Ka mifona aminao. Sasao Jesosy am ranao soa ny vavako Jesosy. Sasao am ranao soa Jesosy ny vavako mba hadio. Ampianaro aho Jesosy a mba hiteny soa eo anatrehanao. Ampianaro aho Jesosy a mba hadio fiteny eo anatrehanao. Mifona Jesosy. Mifona Tompony amin'ny fitsaratsarana olona koa. Mifona Jesosy satria Ny vavanay dia mitsaratsara olona ka mifona Jesosy o! Mifona aminao aho Jesosy satria Jesosy a! Mitsaratsara olona Jesosy ny vavako sasao amin'ny ranao Jesosy Ianao Jesosy dia niteny hoe ianareo mitsara fa za tsy mba mitsara hoy Ianao ka mifona aho Jesosy mifona amin'ny Tompo Ianao mifona Jesosy a! ny amin'ny fitsaratsarako olona Jesosy satria zinona moa Jesosy ary mbola ho tsarainao aho mbola ho tsarainao aho Jesosy Ianao ilay Andriamanitra mihitsy no hitsara ahy oh Seigneur mamindra fo amiko Ianao mamela ahy Ianao Jesosy a ny amin'ny zavatra navoakan'ny vavako rehetra tsy araka ny sitraponao mamindra fo Jesosy mamela ahy Ianao Diovy ny vavako, diovy ny lelako Jesosy a! Ampianaro Jesosy a mba hiangina toa Anao. Ampianaro Jesosy izahay mba hiangina toa Anao Jesosy a! Mba tsy hiteniteny foana Jesosy. Mba tsy hanamari-tena Jesosy. Impiry izay Tompo no manamari-tena Jesosy a! Diovy Jesosy ny vavanay. Diovy ny vavako Tompo satria impiry no manamari-tena Jesosy a! Impiry no manamari-tena Jesosy a! Diovy ny vavako Jesosy. Sasao amin'ny ranao. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Alao Jesosy a! Ny toetra tsy mendrika rehetra Jesosy ny amin'ny fiteny tsy mendrika rehetra Jesosy. Amboary Jesosy ny fiteniko. Amboary Jesosy aho. Mangataha amin'ny Tompo hanamboaran'ny Tompo anao. Amboary Jesosy ny fiteniko. Amboary Jesosy a! Ny vavako. Diovy ny lelako Jesosy a! Mba tsy hiteniteny foana. Mba tsy hiteny fitaka. Mba tsy hitsaratsara olona. Mba tsy hiteniteny olona Jesosy fa hanetry tena eo ambanin'ny tana-maherinao. Jesosy o! Entiko aminao koa Jesosy a! Ny masoko Jesosy. Diovy Jesosy ny masoko. Diovy ny masonay Tompo ny amin'ny fijerinay, ny fijerinay zanak'olombelona Jesosy a. Izay izay afaka mijery, mifona Tompo ô, mamindrà fo amin'ireo olona izay jamba Jesosy tsy mahita. Ok Ianao hanasitrana an'izy ireny Jesosy. Fa izay afaka mijery Jesosy a, mifona ny amin'ny fijerinay Jesosy satria ny fijerinay Tompo ô, ny masonay ihany dia fitaratra, ao ihany Jesosy ny tsaranay Jesosy indraindray Tompo ô, ny masonay koa Tompo indraindray jerevanay zavatra tsy mendrika Jesosy a, resaka adala etsy sy eroa Jesosy amin'ny zavatra mandany fotoana amin'ity tany ity Jesosy malala ô. Taitaitra Jesosy am zavatra miseho erantany, ny am vaovao etsy sy eroa Jesosy a! Tompo malala o! Mifona aminao diovy ny masoko Jesosy. Diovy ny masoko Jesosy am ranao soa. Mifona Jesosy amzay nijereny masoko tsy araka ny sitraponao Jesosy a! Sasao ny masonay, mankataha amin'i Jesosy hanadiovany ny masonao satria masontsika dia fitaratra. Diovy ny masoko Jesosy mba hadio ho Anao. Diovy Jesosy ny masoko aho mba hijery mendrika ho Anao mandrakariva Jesosy. Satria Tompo ô, Ianao ilay fahazavana. Ianao Jesosy a, ilay be fitiavana Jesosy. Ka aoka Jesosy a ho toy ny fijerinao Jesosy ny fijeriko Jesosy ô. Mba hadio ho Anao Jesosy. Mba hadio ho Anao Jesosy a. Mba hijery miantra Jesosy a ny olona tsirairay avy. Tahaka ny fijerinao Jesosy. Tahaka ny fijerinao Jesosy ka tsy hitsaratsara intsony Jesosy a. Fa hijery mangoraka Jesosy izahay ary hijery miantra Jesosy a any fanahin'olona tsirairay avy. Amboary aho Jesosy. Amboary Jesosy o! Diovy Jesosy ny masoko, diovy ny masoko Tompo ho tahaka ny fijerinao. Mamelà ahy Jesosy, mamindrà fo amiko Jesosy malala o! Sasao amin'ny rànao ny masoko. Sasao amin'ny rànao ny masoko Jesosy. Sasao amin'ny rànao ny masonay Jesosy. Tompo o! Eo ihany koa Jesosy ny sofinay, izay norenesinay Jesosy a! Tsy araka ny sitraponao, hiran'izao tontolo izao, teniteny foana tsy araka ny sitraponao Jesosy a, ifonako aminao izany. Ifonako aminao izany Jesosy satria Tompo ô, indraindray dia mandalo anatin'ny sofinay Jesosy a, hiran'izao tontolo izao Jesosy izay tsy azonay Jesosy a, ho tapenana izany Jesosy. Eny Jesosy, eny rehetra eny Jesosy a, ka diovy Jesosy ny sofinay. Diovy am ranao Jesosy ny sofinay Jesosy a! Eo koa Tompo ny teny ratsy henonay tampoka Jesosy a! Sasao ny sofinay Tompo o! Mba hadio Jesosy a! Mba hadio Jesosy a! Amin'ny feo toy izany Tompo malala o! Mangataka aminao Jesosy a! Oka koa anao Jesosy a! Anadio Jesosy ny fisainako Ny fisainako Jesosy a! Diovy am ranao soa Diovy amin'ny ranao Jesosy ny fisainako, ny fisainanay Jesosy a. Diovy amin'ny ranao Jesosy izay mibebaka ato. Ok ianao Tompo anadio ny fisainako Jesosy a. Mba ho toy ny fisainanao Jesosy malala o. Ianao ilay Andriamanitra velona sy mahery. Tompo malala o. Ny teninao Jesosy a dia miteny hoe ny fihevitrao dia tsy fihevitray ary lalanao tsy mba lalanay Jesosy o mamindrà fo. Mamelà Jesosy ny fisainanay. Diovy ny saiko Jesosy a mba hadio ho Anao. Mba hadio ho Anao Jesosy a. Diovy ny saiko Tompo ô, mba ho mendrika ho Anao. Sasao ny sainay tsirairay avy Jesosy. Na dia tsy sainao ara Jesosy ny fisainanay Jesosy araka ny teninao Jesosy a, dia mangataka Tompo ô, sasao ny fisainanay Jesosy, sasao ny sainay Jesosy a. Mba ho mendrika ho Anao Jesosy. Mifona Jesosy ny amin'ny fisainana tsy araka ny sitraponao. Mifona Tompo ny amin'ny fisainana maha olombelona Jesosy a, izay tsy mifanahaka amin'ny tianao. Mamindrà fo Jesosy satria mahatezitra Anao izany Jesosy. Mamindrà fo amiko Jesosy. Mamindrà fo aminay zanakao Jesosy izay mibebaka ato. Mifona Jesosy amin'ny fisainana tsy araka ny sitraponao Jesosy fa manaonao foana Jesosy a ny fisainanay indraindray ka mifona Jesosy o! Mifona Yeshua! Mamelà. Mamelà satria indraindray dia tsy tsapanay ary tsy fantatray izay ataonay Jesosy a! Nefa ny mahatezitra Anao. Ka mamindrà fo Jesosy a! Diovy ny saiko Jesosy a! Mba hankatò Anao. Diovy ny saiko Jesosy a! Mba hankatò Anao. Sasao ny saiko Tompo o! Mba ho toa ny fisainanao Jesosy. Mba hisaina Jesosy tahaka ny fisainanao Jesosy o! Mamindrà fo amiko Ianao. Sasao amin'ny rànao Jesosy ny fisainako. Tompo malala o! Eo ihany koa Jesosy a! Ny fisainanay Jesosy indraindray dia mitarika anay Jesosy a! Andeha eo alohanao. Andeha eo alohanao mifona Jesosy a! Mifona Tompo satria Jesosy a! Indraindray Jesosy dia mandeha alohanao Jesosy fa tsy miandry ka mifona Jesosy a! Mifona ny amin'ny fisainako, mifona ny amin'ny fiteniko, mifona Jesosy a! Sasao amin'ny rànao aho. Sasao amin'ny ranao izay zanakao izay mibebaka marina eto Jesosy. Mila anao izay satria mbola misy ny fotoana hibebahanay. Mbola misy ny fotoana hibebahanay Jesosy. Tompo o. Eo koa Jesosy ny tananay. Izay zavatra nampiasainay ny tananay Jesosy a. Indraindray Jesosy manaonao foana Jesosy ny tananay. Indraindray Jesosy a, mikasika zavatra ny fahavalo. Indraindray Tompo manaonao foana Tompo ny tananay Jesosy malala o. Sasao ny tananay amin'ny ranao. Mifona Jesosy a, ny amin'ny nampiasanay ny tananay Jesosy tsy araka ny sitraponao Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy a. Diovy ny tananay Tompo o, ny amin'ny nampiasainay azy tsy araka ny sitraponao. Sasao amin'ny ranao Jesosy a. Ny tananay Jesosy a. Diovy Jesosy a. Tananay amin'ny telephone Jesosy a. Izay zavatra ampiasainay amin'ny telephone Jesosy malala o. Indraindray Jesosy a. Mandany fotoana Jesosy a. Mijery zava-poana Jesosy a. Eny Jesosy a. Ny vaovao etsy sy eroa, ny zavatry ny tany nefa tokony handray ny teninao handinika ny teninao na hihaino koa Jesosy ny teninao Jesosy ka mifona Jesosy a! Mifona Jesosy a! Sasao amin'ny ranao ny tananay. Tany amin'ny magasin tany Jesosy a! Toerana nandehananay Tompo ka ny zavatry ny fahavalo voakasiky ny tananay Jesosy a! Mamindrà fo sasao amin'ny ranao Jesosy ny tananay. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Ny zavatra soratanay tsy araka ny sitraponao Tompo ô sasao amin'ny ranao Jesosy ny tananay Jesosy mba hadio. Sasao Jesosy ny tananay mba hadio mba ho mendrika anao Jesosy a. Mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo Jesosy a. Diovy amin'ny ranao soa aho Jesosy. Diovy amin'ny ranao soa aho Jesosy a. Diovy amin'ny ranao soa izay Jesosy malala o izay mibebaka aminao. Izay mibebaka aminao Jesosy. Tompo malala ô ny tongotray. Izay nalehan'ny tongotray Jesosy. Tsy araka ny sitraponao. Tsy nekenao Jesosy. Nefa mbola nandehananay ihany. Mifona Jesosy. Mifona Jesosy. Ny zavatra voahitsaky ny tongotray mety nisy ihany fahavalo. Mifona Jesosy ô. Sasao Jesosy ny tongotray. Sasao Jesosy ny dia tongotray Jesosy am rano soa rakofy Jesosy amba tsy ho hitan'ny fahavalo Tompo ô mamindrà fo aminay Ianao mamindrà fo aminay Ianao Jesosy Tompo ô ny fonay ny fonay Jesosy a ao no tena aina ao no tena aina Jesosy a tranonao tranonao Jesosy ny fonay ao Jesosy no mampalelo Anao Jesosy indraindray Ny amin'ny fisainan'ny fonay. Ny amin'ny ataonay Jesosy dia malahelo Ianao. Ka mifona Jesosy diovy ny foko. Diovy ny foko Jesosy a, mba hankatò Anao. Diovy ny fonay Jesosy mba hankatò Anao. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny fonay. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny foko mba hankatò Anao. Alao Jesosy izay tsy novolenao tanatin'ny foko Jesosy. Ok ianao Tompo hanala Tompo izay tsy novolena anatin'ny foko. Mangataha amin'ny Tompo ianao. Mangataha amin'ny Tompo ianao hanadiovany ny fonao. Diovy Jesosy ny foko Jesosy mba hanam-pitiavana. Tahaka ny fitiavanao Jesosy ny fanahy rehetra izay ho very Jesosy ah. Diovy ny foko Jesosy ah. Mba hanam-pitiavana tahaka ny fitiavanao. Ampianaro aho Jesosy fa tsy mahay mitia. Ampianaro zahay fa tsy mahay mitia Jesosy a diovy ny foko. Diovy ny foko Jesosy ahitia ny olona rehetra Jesosy o. Sasao amin'ny ranao ny foko. Sasao amin'ny ranao ny foko Jesosy a. Mamindrà fo amiko ianao. Mamelà ianao Jesosy. Ampianaro ahy hitia Jesosy a. Ampianaro ahy hitia Jesosy ny olona rehetra. Diovy ny foko Jesosy a. Mba tsy hankahala na iza na iza Jesosy o. Sasao ny fonay. Sasao ny foko Jesosy a. Ahy tia Jesosy a. Ny asan'ny tananao rehetra. Tompo malala o. Ampitovy ny olona rehetra Jesosy a. Araka ny teny izay vakinay teo Jesosy a. Na ny mahantra izany, na ny mpitondra tena izany, na ny kamboty Tompo o. Mba ahitia ny olona rehetra Tompo malala o. Amboary ny foko. Amboary ny fonay Jesosy a. Mba tsy hanavakavaka fa mba hanam-pitiavana tahaka ny fitiavanao. Jesosy o. Mamindrà fo. Mamelà heloka Jesosy. Mamelà heloka Jesosy o. Sasao ny foko. Sasao ny fonay Jesosy a. Mba ho fo nofo Jesosy tahaka ny fonao Jesosy a. Alao Jesosy ny fo vato anatin'ny fonay tsirairay avy. Alao ny fo vato anatin'ny fonay tsirairay avy Jesosy apetrao eo amin'ny fonao ny tananao. Ataovy amin'ny fonao ny tananao. Alao Jesosy ny fo vato. Alao Jesosy ny fo vato fa omeo fo nofo izay Jesosy a. Aizanay mitia tahaka ny fitiavanao. Diovy ny foko Jesosy. Diovy ny foko Jesosy. Ok ianao hanala ny fahatezerana anatin'ny foko. Ok ianao hanala ny fimonomonomana anatin'ny foko. Ok ianao hanala ny tsy fahatokisana anatin'ny foko. Diovy ny foko Jesosy a. Diovy ny foko Jesosy a. Omeo fo ahy handefitra Jesosy a. Omeo fo hanam-pitiavana Jesosy a. Omeo fo hankatò Anao aho Jesosy ô. Amboary ny foko Jesosy. Amboary ny foko Jesosy. Sasao amin'ny ranao soa. Sasao amin'ny ranao soa Jesosy o. Mamindra fo amiko Ianao. Mamindra fo aminay Ianao Jesosy. O ka Tompo Ianao anavao. Anavao Jesosy ny fonay. Avaozy ny foko Jesosy. Avaozy ny foko Jesosy satria lapanao. Ok Ianao Tompo anadio anatin'ny foko. Ok Ianao Tompo hanala izay tsy anatin'ny foko Jesosy malala o. Amboary Jesosy ny foko. Ok Ianao Jesosy a hanamboatra tanteraka ny foko. Sasao ny foko Jesosy a. Adio tanteraka amin'ny ranao soa. Avaozo Tompo ho fo nofo alao ny fo vato. Sasao Jesosy ny foko. Ahy tia ny olona rehetra. Ahy hankatoa Anao. Ahy hanetry Tena ambany dia ambany i Jesosy ô! Sasao ny foko Jesosy a! Fa misandrata Ianao, mitoera anatin'ny foko Ianao Jesosy, sokafako ny foko hitoeranao, sokafako ny foko Jesosy hitoeranao, midira ato am-poko Jesosy, angatao angatao ny Tompo hiditra anatin'ny fonao, midira ato am-poko Jesosy a! Mitoera ato am-poko Anao Jesosy, mila Anao aho Jesosy. Mila anao aho Jesosy hanjaka anatin'ny foko mitoera ato am-poko anao Jesosy amboary ny foko Jesosy a ok ianao nitoetra anatin'ny foko Tompo ok ho lapanao ny foko ok ho lapanao ny foko Jesosy a Tompo efa niteny ianao Jesosy a ao amin'ny Apokalypsy hoe indro mitsangana am-baravarana ianao ka mandondona raha misy mihaino ny feonao dia manokatra ny varavarana dia hiditra ianao ka hisakafo aminy ka midira Tompo ô anatin'ny foko Jesosy a midira Jesosy a anatin'ny foko Jesosy a sokafako ny foko anao sokafako ny foko anao Jesosy a ka midira ato am-poko ianao Jesosy omeo fo aho Jesosy anam-pitiavana omeo fo aho Jesosy feno fifaliana ao aminao omeo fo aho Jesosy ankatoa anao omeo fo aho Jesosy ho mendrika ho anao Jesosy Mba tena ho mpanompo mahasoa anao Jesosy a! Na dia tsy mendrika ara Jesosy a! Amboary Jesosy izay tsirairay avy izay mibebaka eto aminao Jesosy anio. Amboary izay Tompo avaozy izahay. Avaozy izay Tompo o! Sasao amin'ny ranao. Omeo fifaliana Jesosy ny fonay. Amboary izay Jesosy a! Aoka Ianao hampitafy anay indray Jesosy a! Ilay fanahin'ny fifaliana. Fanahy Masina o! Aoka Ianao hampitafy anay fifaliana Fanahy Masina. Fenoy anao izay. Aoka Anao Jesosy a, anomeko ny ranao Jesosy a, sotroko ny ranao, hikoriana anatin'ny taovako Jesosy a, ny ranao Tompo aoka hikoriana anatin'ny taovako Jesosy a, anadio ny lalan-drako rehetra, anadio ny lalan-drako rehetra, aoka ny ranao Tompo handoro izay tsy anao anatin'ny taovako rehetra, amin'ny lohako hatramin'ny faladiako, ny ranao Tompo no sotroko, sotroko ny ranao Jesosy a. Sotroko ny ranao Jesosy a, anadio ny momba ahy manotolo ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy anadio ny momba ahy manontolo. Fanahy Masina o, mangataka aminao Fanahy Masina ameno ahy, fenoy anao aho Fanahy Masina, ok ianao ameno ahy, ok ianao ameno anay Fanahy Masina, Fenoy Anao izay zanakao tsirairay avy izay mangataka aminao amin'izao ora sy fotoana izao. Ok Ianao ilay Fanahy Maherin'ny Ray. Ameno anay indray. Fenoy mitafotafo izay. Ianao ilay loharano miboiboika ao anatinay. Ianao ilay loharano velona Fanahy Masina o. Ok Ianao ameno anay. Ianao ilay solika ahafahanay mandroso any an-danitra Fanahy Masina o. Fenoy Anao izay. Avaozy aho Fanahy Masina, avaozy aho Fanahy Masina, tafio ny herinao, tafio ny hery ny faherezanao Fanahy ny Ray o. O Kenao ameno ahy Fanahy Masina, Ianao ilay afo, Ianao ilay afo avy any an-danitra Fanahy Masina. O Kenao ameno ahy, ny lohako hatramin'ny faladiako Fanahy Masina. Ok ianao hanasitrana izay aretina rehetra misy aminay Fanahy Masina. Ianao no dokotera ambony ny dokotera rehetra Fanahy Masina. Ok ianao hanasitrana ny tenako. Ok ianao hanasitrana zanakao tsirairay avy. Fanahy Masina ô fenoy anao izay. Fenoy anao izay Fanahy Masina iray. Ok ianao Fanahy Masina hanadio ny tenanay. Ok ianao Fanahy Masina hanadio ny momba anay. Fanahy Masina o, ilay Fanahy fiton'Andriamanitra velona. Ianao ilay Fanahin'ny fahamarinana, Fanahy Masina, ok Ianao hameno anay. Ianao ilay Fanahin'ny fahendrena, ok Ianao hameno ahy. Ianao ilay Fanahin'ny fahazavan-tsaina, ok Ianao hameno ahy. Ianao ilay Fanahy fatahorana ny Tompo, ok Ianao hameno ahy. Ianao ilay Fanahin'ny fitiavana, ok Ianao hameno ahy. Ianao ilay Fanahin'ny Tompo, ok Ianao hameno ahy. Ianao ilay Fanahin'ny fahendrena, ok Ianao hameno ahy. Ianao ilay Fanahy mpisolo vava, ok Ianao hameno ahy. Ianao ilay Fanahy mpampianatra, ok Ianao hameno ahy. Ianao ilay Fanahy mpitari-dalana, ok Ianao hameno ahy. Fanahy Masina o, Ianao ilay Fanahy fiton'Andriamanitra velona, ok Ianao hameno ahy. Ok Ianao hameno anay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Fenoy Anao aho Fanahy Masina. Fenoy Anao aho Fanahy Masina. Mila Anao fatratra aho. Mila Anao fatratra aho. Ilay Fanahin'ny fankatoavana ny Tompo. Ok Ianao hameno ahy. Fenoy Anao Fanahy Masina. Ianao ilay Fanahin'ny fahazavana. Ok Ianao hameno fahazavana anatiko. Ok Ianao hameno ahy. Ok Ianao hameno anay tsirairay avy Fanahy Masina. Mila Anao izahay. Mila Anao izahay zanakao eran-tany. Fanahy Masina ô mamenoa anay. Mamenoa anay Fanahy Masina. Fenoy Anao izahay. Fenoy Anao izahay Fanahy Masina. Mila Anao fatratra izay. Avaozy izahay. Avaozy izay Fanahy Masina. Ok Ianao hanavao indray ilay Fanahy ato anatinay. Avaozy izay Fanahy Masina ô. Satria tsy mahavita tena izay. Tsy mahavita tena izay. Ampianaro foana izay. Ampianaro foana izay. Avao izay Fanahy Masina fa mila anao fatratra izay. Nao le Fanahin'ny Ray. Nao le Fanahin'ny Tompo. Mila anao izay Fanahy Masina. Mila anao izay Fanahy Masina. Fenoy anao ny zanakao tsirairay avy eran-tany. Fanahy Masina ô any amin'iza moa izay? Raha tsy ho any aminao. Jesosy o, mitondra am-bavaka izahay Jesosy, ho an'ny zanakao eran-tany Jesosy o. Ok Ianao Jesosy a, hikarakara zanakao eran-tany, amboary zanakao tsirairay avy, avaozy zanakao tsirairay avy Jesosy a, satria tsy mahavita tena. Mamelà Jesosy ny tsirairay avy. Amboary Tompo ny tsirairay avy izay nibebaka teto anio Jesosy. Izay nitondra ny tenany teo anatrehanao Jesosy a. Ok Ianao Tompo ampitafy hery ny tsirairay avy. Ok Ianao Tompo anohana Jesosy a zanakao tsirairay avy izay mila Anao Jesosy o. Tohano izay Jesosy a. Mba hijoro tsara mandrapatonganay any aminao. Arovy izay Tompo ambany tana maherinao Jesosy a. Tahaka zanak'akoho Jesosy ambany elatry ny reniny. Arovy izay Tompo eo ambany tana maherinao Jesosy a. Zanakao tsirairay avy eran-tany. Tompo malala ô mila anao izay Jesosy. Mila anao izay Jesosy malala ô. Ok ianao ampahery anay tsirairay avy. Ok ianao andefa ny anjelinao hiaro zanakao tsirairay avy eran-tany. Jesosy malala ô. Mivavaka Tompo an'ireo izay tsy salama Jesosy. Ok ianao hanasitrana Tompo ireo izay marary Jesosy. Ok ianao Tompo hanasitrana Jesosy izay mangataka aminao amin'izao ora sy fotoana izao, izay mangataka fanasitranana. Ianao no dokotera ambonin'ny dokotera rehetra Jesosy a. Ka mangataka fanasitranana avy aminao satria ianao Jesosy no dokotera ambony dokotera rehetra. Mangataka aminao Jesosy. Hanasitrana Tompo o, zanakao izay mangataka fanasitranana avy aminao. Mangataka aminao Jesosy a. Ok ianao Jesosy o. Hiaro koa zanakanao tsirairay avy izay anatin'ny guerre Jesosy amin'izao ora sy fotoana izao. Tompo ô, ireo zanakao Jesosy izay mijaly anatin'ny persecution Jesosy, anatin'ny fanenjehana, anatin'ny fampijaliana Jesosy a, izay mijaly araraotin'ny olona Jesosy ô, vonjeo Jesosy ny zanakao tsirairay avy izay mangataka famindrampo avy aminao Jesosy. Mila anao Jesosy ny tany Jesosy malala ô, mivavaka koa Jesosy a. Ho an'ny zanakao rehetra Jesosy ato amin'ny ho avy Jesosy Jesosy mivavaka ho an'izy ireo aho Jesosy o zanakao eran-tany ato amin'ny ho avy Jesosy Tompo o ok ianao Jesosy ampahery ny tsirairay avy ok ianao Tompo hihaino ny vavaky ny tsirairay avy Jesosy a rehefa mivavaka aminao izy ireo Tompo malala o na iza na iza Tompo malala o zanakanao Tompo mitady anao Jesosy a ok ianao Jesosy hamangy azy hanamboatra azy hampahery azy Jesosy a Mila anao zay Jesosy malala. Misaotra anao Tompony amin'ny fitiavanao sy famindramponao. Mendrika deraina anao Jesosy malala. Mendrika kalazaina ianao Jesosy malala ka mankasitraka anao Jesosy a ny amin'ny fotoana teto. Jesosy ô, mitondra am-bavaka izay Jesosy ho an'ny tanindrazanay. Fantatrao Jesosy ny tanindrazanay Tompo malala ô, ny amin'ny zavatra miseho ao Madagasikara Jesosy amin'izao fotoana izao. Tompo amboary Jesosy ny tanindrazanay. Ampaherezo Jesosy a zanakao tsirairay avy ao Madagasikara. Manomboka Jesosy amin'ny mpitondra Jesosy a ka hatramin'ny zaza minono. Ampaherezo Tompo ô, amboary Jesosy ny tanindrazanay Jesosy a. Aoka Ianao Tompo hiditra an-tsehatra satria Andriamanitra lehibe indrindra Ianao. Andriamanitra mahay zavatra rehetra Ianao. Andriamanitra miracle Ianao. Aoka Ianao Tompo hampisy fiadanana ho an'ny tanindrazanay Jesosy malala ô. Aoka Tompo hifankatia Jesosy ny Malagasy tsirairay avy. Amboary Jesosy Madagasikara. Amboary Jesosy a, ny isam-batan'olona Jesosy mba hifankatia hifandefitra Jesosy a. Mangataka aminao Jesosy. Mangataka aminao Jesosy a, famindram-po avy aminao Jesosy o. Misaotra anao Jesosy. Ho entiko aminao koa Tompon'ny eran-tany Jesosy ny zanakao eran-tany Jesosy a arovy eo ambany tana-maherinao koa Jesosy malala o ka misaotra anao Jesosy arovy Jesosy ny tanindrazanay arovy Jesosy ny zanakao tsirairay avy ao Madagasikara sy ny eran-tany koa mankasitraka Jesosy arovy koa Jesosy ny ankohonanay tsirairay avy izay manana ankohonana Tompo o arovy eo ambany tana-maherinao Jesosy a ka mankasitraka Jesosy ny voninahitra ho anao Ny dera ho anao, ny haja ho anao. Ianao ilay Alfa sy Omega, ilay fiandohana ary mbola hiafarana. Ianao irery ihany no Andriamanitra. Ianao ilay efa Izy hatramin'ny fiandohana fony mbola tsy ary izao rehetra izao. Ary Ianao ihany koa no farany. Ianao no voalohany. Ianao irery ihany no Tompon'izao rehetra izao. Ka misaotra Anao Jesosy. Mendrika omem-boninahitra Ianao. Ianao irery ihany no hajaina. Ianao irery ihany no atahorana. Ianao irery ihany no angovitana Jesosy o. Ianao dia Ianao irery ihany. Ianao no Tompon'ny zavatra rehetra. Ianao no Tompon'ny fofon'ainay zanak'olombelona tsirairay avy. Ianao no mihazona anay tsirairay avy. Ianao no mendrika deraina Jesosy a. Ianao ilay Alpha sy Omega. Ilay fiandohana ary mbola fiafarana zanak'olombelona rehetra koa. Eny, ny tany sy ny lanitra dia mandalo ihany, fa ny teninao dia tsy mba mandalo fa mitoetra mandrakizay, satria Ianao no Andriamanitra, Ianao no Andriamanitra, Ianao ilay mandrakizay doria, Ianao ilay tsisy fiafarana Ray o, Ianao irery ihany, ka misaotra Anao Ray, ny voninahitra ho Anao, ny dera ho Anao, Ianao ilay Masina. Ianao ilay Masina, Ianao ilay Masina, tsisy afa-tsy Ianao. Eny, Tompon'izao rehetra izao Ianao, ary heniky ny voninahitrao ny tany rehetra. Ka misaotra Anao Jesosy, mankasitraka Anao. Apetrako eo tongotrao Jesosy izao andro alina izao. Ok Ianao Jesosy a, hiaro anay tsirairay avy izay hatory, omeo torimaso mamy izay. Any amin'ny toeran-kafa Jesosy ô, efa misy ny efa ndeha hiasa, efa misy ny efa hivoaka Jesosy ny trano, efa misy koa Jesosy ny any ivelany izay mbola tokony hody satria atoandro na après midi, ok Ianao Tompo hiaro zanakanao tsirairay avy Jesosy a, amin'ny toerana misy ny tsirairay avy, ka mankasitraka Jesosy a, manaja Jesosy a. Manome voninahitra Anao aho. Misaotra Tompo satria Ianao no teto. Ianao mbola nampitafy hery anay natontosana izao vavaka alina izao. Ianao no nampandeha tsara ny réseau. Ianao no niasa teto Tompo malala o, ny Fanahinao. Ka misaotra Jesosy a. Aoka ny anjelinao hitoby mandrakariva manodidina anay Jesosy a. Ka misaotra Anao. Ny voninahitra ho Anao irery ihany Jesosy, hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Amin'ny anaranao Jesosy no angatahako izany vavaka rehetra izany. Aleloia aleloia misaotra Ray. Aleloia. Amen. Aleloia aleloia. Misaotra ny Tompo tsika ny amin'ny fotoana teto anio a. Dia mahereza daholo tompoko a. Mifalia ao amin'ny Tompo a fa be fitiavana antsika Jesosy. Dia raha mbola hanohy hivavaka ianao dia mazotoa tompoko a. Ny Tompo anie hanatrika anao. Ny voninahitra dia ho Azy irery ihany. Dia izay tompoko ny fotoana anio a. Dia amin'ny alakamisy indray tsika mihaona eto a. Raha mbola tsy miala eto ambonin'ny tany ny Ray amintsika tsirairay avy na mbola tsy tonga Jesosy koa. Izay tompoko dia veloma daholo eo dia tahin'ny Tompo daholo a. Mahereza hatrany a. Aleloia. Amen.